Jesosy ô ity aho e Mila anao ny aiko amin'izao Mba henoy ny fitarainako Zaho miantso anao Tsy ny sitrapoko ny atao Fa ny sitraponao Fanahy Masinao no tadiaviko Hitari-dalana ahy Fanahy Masinao no ilaiko Hamalifaly ahy Fanahy Masinao no ilaiko Tompo ô Fanahy Masinao no tadiaviko Hamalifaly ahy Mila ny Fanahy Masinao Tompo ô Arotsay ny Fanahy Masinao Mila ny Fanahy Masinao Tompo ô Arotsay ny Fanahy Masinao Mila ny Fanahy Masinao Tompo ô Arotsay ny Fanahy Masinao Arotsay e Fa ny Fanahy Masina izay ao anatinao ino hitari-dalana anao e Ary izao famantarana izao hanaraka izay mino aoreno ny fonao Fa ny Fanahy Masina izay ao anatinao ino hitari-dalana anao e Ary izao famantarana izao hanaraka izay mino aoreno ny fonao Hametra-tanana amin'ny marary dia ho sitrana ireny Hisotro zava-mahafaty tsy hampaninona azy Hamoaka demonia handray menarana Izay no famantarana an'izay rehetra mino an'i Jesoa. Hametra-tanana amin'ny marary dia ho sitrana ireny Misotro zava-mahafaty tsy hampaninona azy Hamoaka demonia handray menarana Izay no famantarana an'izay rehetra mino an'i Jesoa. Mila ny Fanahy Masinao Tompo ô Arotsay ny Fanahy Masinao Mila ny Fanahy Masinao Tompo ô Arotsay ny Fanahy Masinao Mila ny Fa izao ilay nampilazan'i Joela mpaminany hoe, Ary amin'ny andro farany, hoy Andriamanitra, no handatsahako ny fanahiko amin'ny nofo rehetra, ary ny zanakalahinareo sy ny zanakavavinareo haminany, ary ny zatovonareo hahita fahitana, ary ny lahiantsokinareo hanonofy, ary ny mpanompoko, na lahy na vavy, dia handatsahako ny fanahiko amin'izany andro izany, ka dia haminany izy. Izany no nampilazain'i Joela mpaminany. Ary ny Fanahy Masina izay ao anatinao ao, io no mitari-dalana anao amin'ny lalan'ny fahamarinana, io no mitari-dalana anao amin'ny fahamasinana. Ary raha tsy manana ny Fanahy Masin'Andriamanitra ianao, tsy mahavita na inona na inona ety ambonin'ny tany. Fa ilay Fanahy Masina ao anatinao ao, io no ahafahanao manasitrana ny marary, io no ahafahanao mampahiratra ny jamba, io no ahafahanao manao fahagagana maro, araka ny nilazan'i Jesosy Kristy Tompo fony mbola tety ambonin'ny tany Izy manao hoe, Fa na kely tahaka ny voatsinapy aza ny finoanareo, dia hiteny amin'ry tendrombohitra iry hoe, Mifindrà any amin'ny ranomasina, ka dia hifindra izany. Kanefa raha tsy manana ny Fanahy Masina ianao, tsy manana fahefana hahavita an'izany zavatra rehetra izany. Ary raha tonga ny andro anankiray izay hahatongavan'i Jesosy Kristy Tompo eny amin'ny rahon'ny lanitra, tsy afaka mitsena Azy ianao, satria izao no voalazan'ny Soratra Masina, Izay tsy manam-pahamasinana dia tsy hahita an'i Jesosy Kristy Tompo ary tsy handova ny fiainana mandrakizay. dia Jerosalema vaovao.